Ny malagasy tokoa rehefa misy fahoriana karaha misy havana maty na miamboa dia misy dingana efatra no arahana. Dia dingana voaloha dia ny famangina mandroa. Ny famangina mandroa tompoko dia fakahirezana an'ireo olona zay manamandroa ary hitondranao ny singan-dandy ampitonjaina amin'ny maty ary koa sondrambaro tsy masaka ho an'ny velona. Misy manatanteraka an'izany raha singan-dandy no ampitonjaina amin'ny maty dia misy mametsaka lamba landy hitafian'ny maty ary le sondrambaro tsy masaka kosa tompoko ho an'ny velona dia zarana didy atao vola izany mba hilanjana ny soroka miara milanja ary tongotra miara mamindra amin'ny didy rehetra zay mandeha ao anatin'ilay tokantrano zay manamandroa. Akory aby anareo tompoko? Reto izay tompoko. Mamanga ny fahoriana tompoko. Sotran'ny tompoko dia hotelan'Andriamanitra. Ena Rizy Menakavy, amin'izao fahalasana ny dadabe zao dia tonga eto ny tenanay fianakaviana mpiara-monina hitondra ny teny fampiononana ka amin'ny raim-pianakaviana anazy moa dia vita ny didiny ary lavo ny andrekinana araka amin'ny fomba fitenenana dia tonga eto izahay namana sy tapaka izay hitondra ny teny fampiononana ho an'ny fianakaviana. Eny misaotra anareo tokoa ny mijoro manoloana ny fianakaviana ankehitriny satria tsy mba nataonareo vorona tokony hanosy izahay ka herikerika samy rereto na nataonareo hazo tokana tanàna ka andeha hijorojoro samby rereto amin'ity toerana ity tokoa. Tsapanareo tokoa ny falavo ilay ray aman-dreny andrekinana ilay voara-bentsiky ny sa avy haingy mivoatra aminay fianakaviana izy kosa ilay dadabe niteherana satria ny taiza ny kolokolo ary nanoro lalana ny taranaka fiaramandiba. Tokana tokoa izay tsy ankehitriny satria ny anjara tokoa ny anjarezana ilay ray be ny antahitana tokoa ny zao mpo andrafahafatesana izao ka misaotra makatelo anareo fianakaviana mpiaratanay mamonina izay mijoro mampahery ny fianakaviana. Maivana tokoa tompoko ny alahelo amin'izao fijoroana zao ka makasitraka indrindra tompoko. Aza misosoka alahelo indrindra tompoko. Ena Rizy Menakavy, araka ny fomba nitolo teo aloha izay tsy hita izay maharatsy azy tonga izahay hitondra sombin-dandy ho an'ny maty ary solonjam-bary tsy masaka ho an'ny velona kosa. Fomba fanao nitolo taloha izy io raha nisy fahoriana ka dia mbola nolovaitsika taranaka ty ariana ka aza misosoka alahelo indrindra tompoko. Mbola mamerina ny fisaorana tokoa tompoko ny fianakaviana. Ny fisaorana tokoa mantsy toy ny faharelavavany ka tsy mety lany mamina satria tonga ny tenanareo mijoro nampahery nampitsaka nefa ny isay amam-panahynareo koa dia mbola nametsaka singan-dandy ampitonjaina amin'ny maty ary soron-drambaro tsy masaka kosa ho an'ny velona. Ny maty tompoko narahanareo lamba mena, ny velona kosa tsy pazanareo fotsim-bary ka enkikaja embon'ny asa tokoa ny fianakaviana zao fanomezana nataonareo zao. Tsapanay tokoa fa tonga ianareo ankehitriny manao soroka miara milanja, tongotra miara mamindra ary mitondra an'izay mahazefatra dia ansandanareo voly zany ankehitriny. Paosin'izay voan'ny tonany dia ilay Andriamanitra manakarepo-hasoavana amerina an'izany zato eny ary ariveny tsy manapataperana ka misaotra tompoko lahy makasindrindra tompoko vavy ka soava tsara indrindra tompoko tena Andriamanitra. Aza misosoka alahelo tompoko. Dingana faharoa rehefa misy mandroa amin'ny fomba malagasy ka raha mbola embohatra ny razana dia misy ny kabary amin'ny alina hisaorana an'ireo fianakaviana havana amatsakaiza izay miaro tory miandry ny razana amin'io alina io dia misy kabary izay atao amezam-boninahitra an'ireo olon'ireo
marika mpisaorana sy fahamezam-bonina atsazy. Tompoko lahy sy tompoko vavy, miala tsiny ny tenako ary mila azafady tokoa raha iteny manoloana an'ireto ray aman-dreny mahazanaka zanaka mahazoky ary ny zoky mahazandy amin'ity alina ity. Tsapan'ny fianakaviana tokoa ny ankehitriny satria tsy irery izy ireo, manana havana, manana namana sy tapaka miaro tory amin'izao alon'izao, satria tokony ho any amin'ny fandriamafana tokoa ianareo. Nafonareo izany tonga ianareo miaro tory mandroaka ny alina amin'ny fianakaviana amin'izao alina mangirifiry izao. Ka misaoram-po eran-tsaina tompoko lahy sy tompoko vavy, ka raha andeha angatadalana ianareo amin'ity alina ity dia tsofin'ny fianakaviana rano ka Andriamanitra manakaram-pahasoavana anie hitatana ny dianareo, atongavanareo somatsara any amin'ny tanànanareo. Raha ny fomba malagasy ihany moa amin'ny resaka fahoriana dia misy dingana fahatelo tsika izao, miditra ny dingana fahatelo dia ny kabary eo ambohatra, satria raha hiala eo an-tanàna tokoa ny razana dia misy ny fianakaviana tsy afaka natsandra tompoko lahy na raha tompoko vavy ho any an-toerana izay ametrarana azy, dia tsy maintsy isaorana ilay fokon'olona izay tonga manotsona manome voninahitra fanaovam-beloma farany an'ilay tompoko lahy na tompoko vavy hiala eo amvohatra izay honenana. Ka toy izao tompoko ny zavatra atao amin'izany. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mandray fitenenana tokoa ny tenako ankehitriny. Vavatra ny vavo, mangovotra ny hoalika ary pararetra tokoa ny tena raha mijoro ankehitriny, satria tsy mba sahobina fahaliana ny joro eto ankehitriny fa fahoriana. Andeha tokoa ny raha tompoko lahy hiala amin'ny varavaran-kazo izy ka andeha aterina any amin'ny varavaram-bato, any tokoa ny le trano faravodiny ka hitoerany mandrakizay. Eto ny fianakaviana dia misaotra antsika izay nahary tory nampahery ary mitondra ny sigan-dandy nampitondраina amin'ny maty ary soron-drahambaritsy masaka tokoa any velona tamin'izany rehetrarehetra zany raha mbola teo ambohatra ny razana. Ka eto ny tsapan'ny fianakaviana tokoa ny namaro antsika izay te handeha anatsandra tompoko lahy na raha tompoko vavy any an-toerana misy azy, tsy nipetraka akory ny malaina na ny mandeha no mazoto fa ny adidy sahanareo tsiraray avy dia raisina tanandro tompoko izay andeha anatitra azy any an-toerana misy azy farany. Ny saran-dalana moa mandroso ny verina dia 2 ariary. Ka misaotra tompoko lahy, makasitraka tompoko vavy. Tonga eto amin'ny izao fotoana farany anaovana veloma farany any raha tompoko lahy na raha tompoko vavy isika manoloan'izao fasana malagasy izao dia ansihana na anafenana ny razana ankehitriny, dia tsy maintsy misy kabary fisaorana an'ilay olona izay tonga manatsika any fandevenana izay ataontsika izao. Tompoko lahy sy tompoko vavy, raha ditsika hono ny maso miato ny faminja, raha toa kosa tafitohana ny tongotra dia miditsika aloha. Vavatra ny vavo, miambaka ny faminja, tsy tahotra akory sanatria fa akendany ny alahelo fahoriana ny volanana ankehitriny. Manaraka izany tompoko lahy sy tompoko vavy, raha ijoro eto anefa tsy maintsy manao azafady miala tsiny ihany koa, satria tsy mety ho mantsy ny miserana tsy manao mbahelalana. Raha indray fitenenana kosa tsy maintsy mesaka ny azafady miala tsiny atsika tsiraray avy ankehitriny. Tsapanay tokoa ny ankehitriny fa zao maro antsika fianakaviana, mpiara-monina, havana, matsakaiza izay manao veloma farany amin'ny fahafatesana tompoko lahy izao dia tsapanay tokoa fa voninahitry ny velona tompoko, maro mpanotsona voninahitry ny maty kosa maro mpandevona. Toy ny ombola miditra analambero manga raha tompoko vavy ary tsy riry mifindra fary tsy andala fa ino nany tsy tapody kosa fa nodomanjy. Toy ny siralatsakan-drano tsy very fa namonjy namana. Atokoa lahy le trano faravodiny
ka tsy verina tsony fa tapody ka namonjy andreo namany. Ka manaraka izany dia misaotra atsika tsiraray avy satria navelanareo tokoa ny tsikalakalam-bola fa antanteranareo tokoa ny ankehitriny tsikalakalam-pihavanana dia nanao veloma farany amin'izao vatana mangatsika ny avana malalana izao. Ka manaraka izany dia mamezaka fisaorana an'ireto olona voataon'ny sanaran'ireto izahay fianakaviana ankehitriny dia mametsaka fisaorana amin'ny solotena pokotany satria reo fokotany reo tokoa ny tompoko navazova fa atsika aminame alalana nanampidevenana ankehitriny dia raha misy solotena pokotany tompoko ao dia angavahina mba mandroso aty andray an'izany valopy izany. Eny ankory tompoko lahy sy tompoko vavy, zao voatra zao tokony, zao tanàna zao tokony dia misy tranon'Andriamanitra ary misy fiangonana ihany koa. Dia raha misy olo tena fiangonana tompoko ao dia afaka mandroso akan'izany valopy an'izany koa. Ao koa rehefa miarahany faritra ny carte mobile ary ny sokajy maro dia eto amin'izao tanàna izao dia manolotra an'izany valopy izany tokoa ny fianakaviana. Eny atao am-pilazana tokoa nefa kiady tsy voninahitra dia reo valala fianjo fasana. Ao ny tanàna maloto nanototra ny fasana dia mametsaka ny fianakaviana solo-tsavony ary solo-menaka mba hamandina ny tanana dia mametsaka an'izany ny fianakaviana tompoko andreo valala fianjy fasana ihany koa. Eny izy menakavo ny velona sy ny maty koa matsy tsy miara mipetraka sady ara ny fampahery ifampatsaka amin'reto fianakaviany reto nefitsika tsy lany anjy tomany eto amin'izao fasana izao fa misy toerana mbola hoditsika ka tsika tsy raray avy reto izay zarazarain'ny tokantrano samy manany azy sady tsika nefa ndray tanàna an'reto fianakaviana ampahery azy ankehitriny nefa sery vitana namalave dia amin'olotsika avatotra koa zavatra vitany itsangatanana ve dia laletsika andro ifandraisantsika tanana eto ka manangatanantsika kavanantsika tompoko lahy sy tompoko vavy ary ny manam-pahoriana koa tompoko dia anangany tanany akavy mahereza tompoko lahy maka sitraka indrindra ka antsojano sy avatrareo fianakaviana gaina tsy misena valasy ianareo oeka ianareo fanena mpamposa tsy mpamposa avy akory sanatsia fa mpanao ny soy atsany raha rena tsy misy atsinanana dia oeka ianareo fanena ny biby lava mba ho lavandry ainana itsika tsiraray avy mamonty ny volo tsika tsiraray ary mangety lavitry ny fahoriana oka mba sosiny tsarany ny aonatsika eto amin'ity toerana ity. Misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy soavatsara indrindra ten'Andriamanitra mirava-pilaminana antsika tompoko.